Vula vitsini malagasy sitraka fiantohana amin'izao fotoana izao, amin'izao vanim-potoana sarotra izay marihan'ny krizy ara-toekarena sy ara-tsosialy izao anefa dia zava-dehibe ny fisian'ny ara-tonaina ho an'ny fianakaviana satria mba ahafahana miatrika ny tampoka. Fanadihadiana Lova Ramanantsoa. Mbola vitsy dia vitsy ny malagasy misitraka ny fiatohana amin'izao fotoana izao satria manodidina ny 20% fotsiny ny taham-piatohana araka ny valim-panadihadiana ofisialy ny voaka farany. Tsara nefa ny maka fiatohana mba entina miatrika ny vody andromerika miaro ary mitsinjo ny fianam-pianakaviana ka mba hahafahana manana ara-tonaina rehefa sendra tody ny tampoka. Anisan'ny vaindohan-draharaha voalohany etreretin'ny fianakaviana eto Madagasikara dia niresaka fahasalamana, ary io ny tolotra vaovao farany navoaka ny BNI ny tolotra tomady izay hahafahana miaro ny mpanjifa zany amin'ny resaka hospitalisation. Rehefa manjifa ny tolotra tomady io ny mpanjifa dia prise en charge ny soin de frais d'hospitalisation rehetra, ary io ninoninona ny aretina zany mety mahazo ny mpanjifa. Misy ihany koa ny ataontsika hoe assurance décès, ahafahan'ny tsirairay manomana vola raha sanatria misy tranga, le tranga resana io zany fahafatesana na si invalidité définitive. De rehefa miresaka hoe fahafatesantsika dia fahafatesana toute cause, décès toute cause zany ninoninona entina tonga an'ilay fahafatesana dia voarakotra n'io assurance décès io. Misy ihany koa le ataontsika hoe assurance épargne éducation, dia io indray vola apetraka atokana zany anomanana ny frais-n'ny université na études supérieur e naiza naiza. Dia io indray arakaraka n'izay tiany ray aman-dreny apetraka ho an'ny zanany dia misy vola isam-bolana zany ohatra ny hoe cotisation ho ataony dia apetrany ao amin'ny banky n'iny. Akoatra ireny trano fiatohana ireny dia efa miroso amin'izany ihany koa ny banky ankehitriny mba hahafahan'ny olom-pirenena misitraka izay fiatohana izay, izay efa mahazovahana tokoa ho any amin'ny firenena mandroso.